Ajanontsika hatreo ny pejin'ny fanomanana izay fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina izay. Andeha hidirantsika kosa ao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ny mahakasika indrindra ny fiara-miasan'ny firenena malagasy sy ireo firenena vahiny. Omaly dia nandray ny masoivohon'i Japon miasa sy monina eto amintsika ny minisim-panjakana Rivo Rakotovao. Noresahana tao anatin'ny dinika ny mikasiky ny fotodrafitrasa an-tanàn-dehibe. Anisan'ny nitondran'ny minisim-panjakana fanazavana ihany koa ny momba ny tetikasan'ny filoham-pirenena eto Antananarivo. Toa jerentsika avy hatrany ary ny sary. Izay ato amin'ny Minisiteran'ny Aménagement Territoire dia miezaka amin'izao fotoana izao amin'ny resaka an'io hoe secteur urbain, izay angamba no ilazana azy. Satria fantatritsika be dia be ny filana amin'ny lafina fotodrafitrasa fotsiny ary eto amin'ny firenena izany amin'io fanamboarana ny tanàn-dehibe. Ary mety tsy tsikaritsika izany, izay angamba no tena message lehibe re tiako lazaina. Fa tena tsy dia betsaka mihitsy izany ny ny fampirarahana niaraka tamin'ireo mpamatsy vola hatramin'izay mahatonga antsika hoe na ny lalana eto Antananarivo ary dia lalana efa 50 taona lasa ny eto Antananarivo. Dia izay izany tena nieritreritra mihitsy dia manentana ny tsirairay mihitsy izay amin'izao fotoana izao hoe mba hitodika hanampy an'i Madagasikara amin'io resaka resaka secteur urbain io izany, ny infrastructure, ny sy ny manodidina izany rehetra izany. Izany nefa mila Mila ataoko hoe fikarakarana, planification hozy izy ry zareo mpanao aménagement, dia nisy andresahanay teo zany le hoe schéma directeur grande ville ohatran'i Tamatave an, Antananarivo an, Majunga. Dia efa niresahana moa dia zay no nahatongavany teto an, hieritreritra an'izany satria io zany dia anisan'ny hoentintsika mihitsy raha tenin'Andriamanitra amin'le conférence des bailleurs rehefa tonga le fotoana, io resaka secteur urbain io satria io sady mila vola be dia be an, misy infrastructure nefa tsy azo angalam-bola, zany hoe tsy maintsy anaovantsika trosa zany hanamboarana azy dia nefa vitsy vitsy raha hatramin'izay ny mpamatsy vola tonga de hoe andao fanamboatra parking lehibe eto Antananarivo de mazoto izy hanao an'izany. Tsy de mahazatra ny olona loatra zany nefa atao ahoana zany ry tanàn-dehibentsika ry nefa amin'izao fotoana izao a manam-pahaizana de efa milaza hoe tena anisan'ny firenena eto amin'izao tontolo izao tsika mihazakazaka be mihitsy ny fifindra-monina avy any ambanivohitra mankaty an-drenivohitra. Raha ny vinavina tokoa angamba dia natao lalambe mihitsy ilay izy. Fa izay indrindra mifandray amin'ilay resaka teo hoe tamin'ny namelana an'ilay olona teo amorony ireo canal ireo amin'ny dia tsy nahafahantsika nanalehibe an'ilay ilay lalana araka ny tokony ho izy. Teo tsika dia tsy maintsy najanona ilay izy raha ny manamorona ny canal Andriantany satria hitantsika ny fahavoazana tamin'ilay rano be teo. Mijery izany amin'izao fotoana izao mijery an'ireo olona tsy maintsy akisaka. Raha hijery izao tsika eto amin'ilay lazaina hoe La Réunion kely a. dia tsy maintsy akisaka izany ireo olona ireo satria tokony hitohy amin'iny le le izy. Tsy azontsika dia alebiazina be loatra intsony iny olona efa resahako izay satria mandrava tranon'olona be dia be izany raha vao manao an'izay.